misarangotra izay le lohatenin'le albôma satria nalaina le misarangotra zany ohatra ny hoe misarangotra aminà mozika zany le tena bazin'le izy e. De nataon'izay le titran'le albôma misy titre fito ao anatiny: Fanahy, Gasikara, Lemena, Misarangotra, Nanabe azy, Zavaboary. Le lohahevitra mikasika ny fanahin'ny zanak'olombelona, mikasika ny mozika, mikasika ny zavaboary, surtout eto Madagasikara, mikasika ny zavamaniry, mikasika ny zanahary. Niara-niasa tamin'ny album misy an'i Ulisse eo amin'ny gitara, de Titiny eo amin'ny batteria, de nanampy satria maromaro ihany zay no niara-niasa tamin'io album io. Misy an'i Nico nanao trompette, Nico Mad, de misy an'i Taxa sy Jimmy Bezahoto koa nanampy teo amin'ny batteria. De teo amin'ny vocal misy an'i Davis, de zaho nanampy koa teo amin'ny vocal, de ny nanao clavier Hegel. Amin'izao aloha mbola tsy tena misy toerana hoe maripotitra ny ahitana anazy fa manao promotion na fampisehoana tsikelikely iny zay, de any anatin'ireny fampisehoana reny zany no ahitana an'le album. Jazz fusion traditionnel malagasy, zany hoe le arrangements sy le feokira ao anatiny zany a jazz, structure na jazz, fa le racine n'le mozika sy le hira traditionnel avy any Antsianaka, avy any Ambatondrazaka. Manomboka tany amin'ny 2002 tany zany no efa ohatrany hoe passionné zany tamin'le mozika e. Nanaonao gitara aloha miarakaraka amin'ny namana tamin'ny voalohany, fa matetika rehefa mihaino mozika tonga de basy ny enin'ny sofoko voalohany, de lasa tafiditra tato amin'ny foko le basy. Avy eo koa nisy onclako zay nanome kasety ny Marcus Miller ao anaty, tonga de lasa tiako be zany le surtout eo amin'le resaka son na slap, de teo ny tena nisafidiako nanao basy. Le slap hoe son raha mibasy zany izy, tsy le midoboka be iny, fa somary mahazo aigu, somary manaitra zay le son slap. Ataoko tamba mahafantatra tsara ny Marcus Miller anareo. Le tena hitako mampiavaka anany zany, za tsy hoe tena hoe mahay mozika be, fa misy mélodie ohatra tonga aminahy, ohatra andro alina na maraina na arakaraka ny mélodie, tsy haiko na avy any amin'ny rivotra io na avy aiza, fa rehefa tonga eo iny a tonga atao anatiko iny ohatra hoe pam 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 zay le mélodie, de rehefa mandray basy a de voatendreko iny de mitohy le mélodie, de mahavita hira ray mihitsy ary ohatra hoe ao anatin'ny herinandro aho ohatra mitendry foana. De fa le afatra tiako tenenina amin'ny le mpanao mozika, rehefa mikiry foana anao a, rehefa ohatra hoe zaho manokana zao, zaho isan'andro a tsy maintsy mitendry aho ohatra any an-trano, na raha ohatra hoe misy zavatra atao aho tonga zaho amin'ny hariva ohatra, de tsy maintsy mitendry foana, satria rehefa mitendry foana de lasa misy fivoarana. De zay le afatra tiako tenenina hoe tsy mila kivy am'le izy, satria tamin'ny voalohany any ary tena tsy considérin'ny olona zany, nefa efa tato anatiko le source, efa io fitendriko foana le fitendriko, efa slapy ny tiako, fa tsisy mivaky loha zany mihitsiny, fa za tsy kivy tamin'izany fa tendreko foana le izy. De amin'izao hitako hoe efa mba manomboka mipasany am'le publika le œuvre zany. Ny projet an'ny groupe zany a efa fantoka tanteraka amin'ity projet misarangotra ty mihitsy aloha, ity album misarangotra ty, de io no iezahana anaovana fampisehoana maromaro, anaovana promotion an'ny album. De any amin'ny faraparavolana avril any koa mety misy festival de misaotra betsaka ny Loco Mainty zany amin'ny fiaraha-miasa.